Atolotry ny Radio Madagasikara ho anao izao ny tohin'ny. Ilay mpangataka. Diam-penin'ny Nosy Vola sy R Mirana Hasiniaina. Ireo hamelona ny tantara. Salohy, Daniela. Onimamy, Alain, Faly. Mpandray feo. Joharisetra Randriatsarafara. Mpanatontosa. Miony Ramanamisata. Eny ary e, efa vitantsika daholo izay ny procédure rehetra an. Ity nataoko amin'ity mallette ity ilay vola. Mirary aho raha mirary mba hitondra soa sy fanambinana ho anareo izy ity. Dia mbola mamerina ny teny fankasitrahana anao ihany aho tompoko, indrindra moa tamin'ny fifampitokisana sy ny fiaraha-miasa. Ary dia mirary soa anao sy ny ankohonanao ihany koa. Andriamanitra anie hamaly fitia ho anao sy ny ankohonanao. Humm. Tsapako ny fifandraisana am-po misy aminareo ry mirahavavy ka. Isan'ny tena hoe nandrisika hanao an'izao. Mino kosa aho anefa fa hiaraka hifampitantana amin'ny tsara nareo roa an! Toky no omeko anao Monsieur Benja a! Tsy izaho velively no hamarina kajy ny finamananay. Angamba tompoko hangata-dalana? Ny andro koa ity efa mandroso hariva ihany ko. Eny tokoa ahy, ianao koa moa lasa hariva vao nantsoiko. Mbola mivory foana mantsy izay anikeo maraina. Tena ialako tsiny indrindra re ny amin'iny e! Tsy misy tsiny re tompoko ô! Zava-dehibe izao ataonao amiko izao. Aleo aho handeha sao sahirana amin'ity vola beko. Tsofiko rano ianao anaka. Mahitany soa e! Misaotra betsaka tompoko. Ary mametraka ny mandra-pihaona. Ndao ary e! Mandra-pihaona. Hum. Aleo aloha lasa lavitra kely dia hiantso an-dRatanjona ka. Miala tsiny aminao ary vahatra fa ny vola be kosa aloha. Hum. Tsy aparitadritako tahaka an'izao e. Ianareo no te ho diso départ any ka. Humm. Tena masan-janako izao fihetsiketsehana be izao fa raha ny marina Rabenja tsy hanome vola fahatany izany mihitsy e. Hahita tsara ianao androany. Ianao koa aloha tsy hahita taxi ao ivelany ao izany mihitsy e. Efa nasaiko miparitaka ry lerony aloha. Zavatra Rabenja anie mampiasa vola fotsiny dia voafehiny izao tontolo izao e! Oay! Efa tena maizina be aho vao nalefan'i Monsieur Benja. Tamin'ny enina sasany aho vao navoaka ny tao. Izy koa tsy azoko e! Be procédure be toy ireny nefa maninona ny amin'ny efatra vao atao maka aty? Vola be ity moa no entiko dia mandeha amin'ny andro maizina a! Efa niteny ihany aho hoe aleo mba rahampitso maraina. Handeha mission hono nefa izy. Efa amin'ny fito sasany izao. Mety dia mandeha amin'ny lalana be olona be foana aloha e! Za tsy hiditra elakelatra amin'izany e! Nefa. Ahoana le ery amin'ny tetezana kely? Angaha moa misy raccourci ankoatran'io nefa e? Sh! Sady mivavaka nama a! Misy matoky aho hoe eo anilako eo foana le anjely mpiambina ahy. Fa zany aloha eo ihany. Tsy haiko an, na za no diso saro-tahotra. Ohatran'ny misy manaraka ahy anie ao aoriana ao e! Ie! Sahala manaraka izany io lehilahy manao capuchon be io. Mampanahy be ihany ilay fihetsiny an. Hum. Andraso, hitako ny atao. Aleo mody hividy sachet dia avelako hialoha aloha izy e. Tsy mahatoky lolo mihitsy ny paoziny ka. Kely sisa dia hiditra amin'ny lelakelan-trano lava be. Ouch! Ary tsy efa ilay rangahy teo indray ve io aorianako ao io e? Marina mafy tena olon-dratsy io. Efa nihoatra any izy teo nefa raha azoko izany dia miafina izy. Andriamanitro ô, arovy ity mahantra anao. Arovy amin'ity vola be an'olona ity. Taraiky be ery ve nama vao afaka tamin'ilay fitaomana fasika teo? Amin'io vola 5000 no mba azo avy any. Misy dia manao didin'ny be zandry fotsiny. Tsy rariny aloha iny fizaram-bola teo iny saingy atao ahoana moa e? Raha niteny teo ianao dia adim-borontsiloza no mahazo. Aha, aleo mijaikojaiko mody fa tsy. Ny andro koa ity efa mandroso alina. Efa maizina izy izany an! An? Ary mba manao inona aty amin'ny andro alim-be koa ity tovovavy ity e? Hum, izany dia hoe tsy matahotra mihitsy kala. Hum, izy ve moa tsy hatahotra fa mety hoe teren'ny zava-misy? Jereo ity izy mangovitra be mifanena amiko. Ah, tiako ampiana hoe mba aterina nefa sao izy mieritreritra ratsy. Lazainy ho mpanendaka eo elah. Efa tsy nidoboka intsony ny foko nifanena tamin'ilay olona teo. Noheveriko hoe hanakana avy aty aloha izy. Ity elakela-trano ity koa lava loatra ka. Reraka be aho izany. Mbola ho toran'ny tahotra koa. Humm. Ato amin'ity amin'izay no ihinanako anao ry sipa kely a. Koboko tsara mantsy ny halavan'ity elakela-trano ity. Ohatray. Ary misy zoky mifanena tampoka izany e! Ahoana ary izany leity e? Dia amin'ilay manahirana sa Shh! Samby mijery ny io ry zoky fa tsy. Sura sura zoky a! Sura zoky a! Hafahafa be koa iny bandy iny izany a! Tsy olona mpandalo aty izany iny. Hum! Ahoana ny amin'ilay ity e? Oay marina le sipa kely. Aleo hiverenako rapide aloha, ohatran'ny manana tsindrimandry hafahafa izany aho a. Eh, ito eny kala kely. Ka na hikikika eto ary io tsy misy haheno izany e. Aiza moa le antsy teo? Atsantoko tsara amin'ny lamosiny dia sady betrohana. Ary aleo somary mandeha mafy fa sao tafavoaka eo ihany io. Aza mihetsika be intsony a! Atolory moramora aty le vola dia avelako anao. Tratra aho marina, inona ny ataoko? Hiantso vonjy e? Efa antsy anie izany mitsatoka amin'ny lamosiko izany e! Maheno ve sa mbola ho betrohana mafimafy e? Omeo aty hoa le vola amin'ny sachet andry. Antsy maranitra be io an-damosinao io a! Tsy, tsy, tsy vola izany re ty a! Lety e! Ilain'ny bandy rangahy iny a! Tonga dia omeo an! Andriamanitra ô! Zay aho vao higadra, ty vola be an'olona. Tompo ô, ampio aho! He! Tsy aleo tonga dia omena moramora toy izay miandry hatezitra an! Ka na hiantso vonjy eo ary ianao tsisy haheno koa eo e! Hahahahahaha! Arovy aho Tompo ô! Aleo rangahy omena any an! Tsy hamenatra an'io nanapitra ny aiko eto. Efa mionona izany fa tsy maintsy higadra. Inona intsony moa ny ataoko eo? Io eny fa mbola tratrako. Sady hanadihady izy izany an! Ahoana izany ny paikady? Mila mailo koa ialahy raha miandry an! Sao misy basy any amin'io? Tena tereny amin'ny rindrina ilay tovovavy. Dia inona ary ny ataoko e? Ah! Misy tapa-biriky voadonan'ny tongotro izany. Aleo raisiko moramora dia darohako amin'io. Sady izy variana be eo amin'ilay tovovavy dia tsy hahita avy aty aoriana. Efa hoe omeo ary anona e! Mazava ihany ny alina. Inona ary ity ataon'i anona ity? Ho ahiako aty nge ny bandy e! Efa hoe omeo ah! Oh, fona re tompoko ô! Tena mivalo aminao aho. Tsy mila sipa be koretaka rangahy! Ilainay le vola dia zay! Tsy misy fotoana fa ratsy zany Nataoko milay be fa tsy. Aiza hoa lizy teo? Aiza hoa? Aleo asiana amin'izany sao misy mandalo ihany. Inona ity? Ay! Andao hitsoaka rapida sao ho velona eo indray io. Misaotra anao. Andao malaky hoa! Haingankaingana ianao, dia rehefa avy eo ianao misaotra. Tantara ratsy iny alina iny a! Hatramin'izao aho mbola very fanahy mbola velona ihany. Io mihitsy ange no mampiasa ny saiko eto e! Hampandre ny polisy ve tsika sa inona ary ny atao? Raha tsy ianao aho dia efa tany am-ponja angamba ohatr'izao. Tsy fanaoko anie ny mody alina ohatran'ireny e! Soa aloha fa taraiky ny taky karama tany aho a! Mbola lehibe ny fahasoavan'Andriamanitra e! Fa ny endrikao tokoa tsy vaovao amiko e! Efa nisy toerana nahitako anao fa tsy tsaroako loatra hoe taiza. Olona tsy dia manao ahoana re aho e! Rariny be raha tsy fantatrao. Nahoana kosa no dia manambany tena be ohatr'izany e? Taiza re e? Aa, tsy mety miverina ao an-tsaiko koa. Izaho e! Izaho re le mpangataka aminao iny foana e! Le halan'le namanao be iny. Miandra ny anarako. Ianao nefa dia tsaroako tsara. Ny marina aza moa tsy afaka ato an-dohako mihitsy ny endrikareo roa. Ianao koa dia mahita lazaina tsy. Marina e! Faly mahafantatra anao aloha e! Ny ahy kosa Vahatra ny anarako. Tsy hitako intsony izay lazaina anao. Raha misy azoko anampiana anao dia teneno aho. Ataoko izany mba ho valin'ny soa nataonao ahy. Aa! Tsy miandry valiny avy aminao aho na dia kely akory aza aho. Afaka antsoiko hoe Vahatra ve aloha ianao e? Tsy maninona foana re a! Eny ary e! Izao ry Vahatra, tsy mila tambiny aho hoa aminao teo, saingy raha misy kosa asa na raharaha afaka ampanaovina ahy dia vonona sady mazoto. Humm. Azo atao ihany izany ka. Aleo fa jereko miandalana ny amin'izay fa mbola handamina an'ity olana ity aho aloha. Rehefa izay dia miverina miresaka amin'izay tsika. Eny tokoa. Sady mino aho fa le lehilahy tamin'ny alina iny tsy hipetra-potsiny amin'izao. Indrindra moa raha fantany ianao na ny toerana misy anao koa. Humm. Asa re ko. Iza no mahalala an'izay ao an-dohan'ireny? Ie, na izay mety ho ataon'ireo naniraka azy koa. Tsy ho nanarakaraka anao foana mantsy iny olona iny e, raha tsy nisy planina efa maty paika. Tena marary hatramin'ny lohako marina an! Mba iza re no mety hahavita an'izao e? Sa ve. Iza no mety eritreretinao? Humm. Le olona nanome an'ity vola ity ihany e! Tsy fo nomena angamba dia nanaovany hevi-petsy. Eny e, tsy haiko ka! Mety ahiahy fotsiny angambany an! Mitombina fa mety tsy azo raisina koa. Ze ataonao zao no tokony heverina farak'izay haingana. Aleo ateriko any amin'i Jerry ity vola be ity e! Izy mantsy no lehibeanay ao amin'ilay orinasa. Olon-dehibe sady matotra. Ankiniko aminy ny fanapahana ny hevitra rehetra. Izay tokoa e! Izay no tena hevitra tsara indrindra. Narahanao teo. Ilay mpangataka. Diam-penin'ny Nosy Vola sy R Mirana Hasiniaina. Nolalaovin'i. Salohy, Daniela. Onimamy, Alain, Faly. Mpandray feo. Joharisetra Randriatsarafara. Mpanatontosa. Miony Ramanamisata. Rahampitso ny tohiny.